Nandritra ny fandalovan'ny filoham-pirenena ary ny Irina Rajoelina tany amin'ny faritra atsimo antsinanana iny dia nahazo ny tsodranan'ireo mpanjaka any amin'ny faritra vatovavy fitovinany ny tenany ny amin'ny fametrahana ny faritra fahatelo amby roapolo. Rehefa nandalo tany mananjary tokoa ny tenako tamin'ny fanaovana fampielezan-kevitro, nangataka ny ray aman-dreny tao, ny ampanjaka tao, ny mponina, ny tompona raikitra isatsikajina, mangetaetana izany fampandrosoana izany. Ny fampandrosoana nangatahana izy ireo dia ny hoe mba maniry izay raha mba ahazo faritra mitokana. Tsy ny salasala ny tenako ary ny teny tokoa hoe afaka tanterahana izany. Ary teo anatrehan'ny ray aman-dreny, teo anatrehanareo no nanaovana an'izany velorano izany. Sarobidy loatra ho antsika malagasy izany velorano izany, satria ny velorano dia tsy maintsy tanterahana. Marina fa filoha an'ny repoblika ny tenako. Afaka makany fanapaha-kevitra rehetra ampandrosoana sy hoentina ampandrosoana n'ity firenena ity. Nefa rehefa misy kosa zavatra mahakasika an'ny fampandrosoana tsitsika ho apetraka amina faritra anankiray dia rary ny sitriny raha mifampitafa aminareo ray aman-dreny. Aty amin'ny faritra ray aman-dreny, eo an-tanàna ary ray aman-dreny ihany koa mpanjaka eo amin'ny toerana misy anareo tsirairay avy. Amin'ny ray aman-dreny anareo, amin'ny tompona andraikitra voalohany eto amin'ny firenena dia tsy mahazo manao zara vilana. Araka ny teneniko maly dia ny hoe na ao an-trano aza mizara mofo ny ray aman-dreny, mofo anankiray zaraina efatra, satria efatra ny zaza, dia manontany ny olona hoe neny zandrikely atsy lehibebe kokoa noho ny anahy, fa maninona ny anahy mikely ny mofo marina sa tsy marina hoe nareo. Ka raha toa tsika ka izara hoe ijery anome an'izay faritra fa telo amby roapolo izay dia vonona ny tenako anatanteraka an'izany. Distrikta enina no misy aty amin'ny vadivavy fitovinana. Misy no miteny hoe alao atao efatra sy roa, dia ozy izy ny olona rehetra eraky ny Madagasikara hoe zay manana distrikta roa koa zany dia hiteny hoe monsieur le président ameo koa zahay, ameo faritra mitokana fa nanao ianao tany fitovinanana tany vadivavy dia ameo koa zay. Anisan'izany aloatra mangoro. Ka amin'ny ray aman-dreny ny firenena dia tsy afaka anao zaravilana. Areto no tiako lazaina aminareo ray aman-dreny, sanatriny vava ladiny lelo, tsy fizarana ara-poko akory natao fa division administratif ny fanaovana taratasy hoe ahoana no tsy anaovan'ny olona avy any nosovarika taratasy ara-panjakana makatia manakara. Zay le nangatahany zareo. Ahoana no ahafahany mananjary tsia andehanao taratasy ara-panjakana atia manakara? Zay le izy.